Tompoko lahy sy tompoko vavy. 350 barils par jour mivoaka ao Atsimiroro isika miteny izao. Misy 90 000 tonnes ao huile lourde. Raha ireny nalefa taty, tsy misy ny délestage. Zany hoe nisy vision Ratsiraka tamin'izany fotoana zany, à 35 40 ans efa nanao sahady hoe Tsimiroro Bemolanga zao izy tonga. Io azo natao tsara ary azo atao koa hoe sarotra mitondra an'io makaty satria tsy vita ny lalana. D'accord, ok. Efa manome vahaolana sady amin'ny délestage zany a. Ataovy ao Tsimiroro centrale ngeza be mandeha amin'io, de ataovy ny interconnexion makaty Mazanga, makaty Tananarivo, makaty Toamasina, mihena ny délestage. Arahaba soa, arahaba tsara raha manan'izay tetikasa zay izy. Mitovy zany mitady nokaga, tsy mampaninona zany. Fa hoy za hoe raha ny tena marina, Jirama société nationale, patrimoine national, tokony tsy amidy amin'ny vahiny, tokony tsy omena vahiny. Azo atao mifandraharaha aminy, miara-manao an'io zavatra io, de hoe tia ny anjaranao, tia ny anjaranay, zao ny fe-potoana, de sasahana ohatra ny bénéfice. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.